Eto ny lehilahin'Andriamanitra nivavaka ho an'ity zazavavy ity a, ny tongony ankavia izay fohy oharina amin'ny ankavanana, jereo anie ny herin'ny Fanahy Masina rehefa nametraha-tanana, tena hitanao hoe mihamitombo ilay tongony. Deraina ny Tompo, haleloia! Wow! Nijaly ela loatra ity fianakaviana ity a. Tamin'ny tonga teto ry zareo dia ny tongon'ity zazavavy kely ity izany a, ankavia fohy oharina amin'ny ankavana. Eto moa dokotera ny avelako hanazava, jerevo anie e, iny hitanao mandroso iny, wow! Haleloia! Mankasitraka ra a! Rehefa nijerevana ity zaza ity a, tamin'ny vao tonga, misy fahasamihafana ny halavan'ny tongony havia sy ny ankavanana. Izany hoe 2 centimetatra izany no mahasamihafa ny halavan'ny tongony havia sy ankavanana. Izay mahatonga anazy rehefa mandeha dia lasa miankina amin'ny ratsan-tongony izany. Fa rehefa nijerena kosa izy taorian'ny nivavahanao dia tena hita ny fahasamihafany. Deraina ny Tompo. Hitantsika amin'izao miverina mianatra mandeha izy fa efa mandeha tsara.